Izay taminareo ny tena hoe nizavatra taona amin'ny fiainana dia tena hoe tomombana tsara foana, tonga lafatra be foana, tena tsisy kihana, tsisy pentina mihitsy moa, tena hoe wow! Anam-pianarana vay survin foana, rehefa manao zavatra dia tena hoe tonga lafatra e, tsisy eseka mihitsy. Mino aho fa tsy misy angamba izany fomba samynandalo asa nataontsika hoe tsy fahatomombanana, izay ny ataoko andikako an'le hoe eseka daholotsika rehetrarehetra. Misy aminareo no isaorako mialoha dia ny eto hoe nandefa MP betsabetsaka mangataka fanampiana zany dia miverimberina le fanontaniana dia tiako valiana ao anatina vidéo le izy amin'izay betsaka aminareo no voakasika le izy. Ohatrina ahoana ny nafako a nena manokana miatrika ny échec na hoe surpasser an'ireny zavatra ireny. Mino fa tsy zare ro manatorohevitra fa tsika rehetra afaka mizara daholo, fa ny hevitro manokana sy zavatra ny ainako manokana no zaraiko aminareo ampitiavana be. Dia tia manaraka ty voalohany, isany nampianahako a voalohany no zaraiko aminareo eto ny hoe fakana inspiration, fakana inspiraka amin'ny échec ny hafa na amin'ny tsy fahatomombana ny hafa. Be dia be ny olona tena hoe fa nieso hoe tena tafalatsaka tamin'ny fiainana, nefa taty aoriana dia tena hoe fiantson'olona azy dia hoe tafita, samy manana ny famaritana an'le hoe tafita, fa le tafita famaritan'ny olona anazy amin'ny ankapobeny no resahako eto. Raisiko ohatra hoe Einstein, izy zany tsy mahafantatra ny Einstein zao a malaza be hoe izy ela be vao niteny, efa taona izy vao niteny a, tena hoe échec foana ny anazy saika sy tafiditra tany amin'ny sekoly izy, satria noho ny antony maro samihafa dia tena hoe ny dadany ary nandra-pahafatin'ny dadany, nandra-pahafatin'ny dadany a tsy fiairana azy mihitsy, fa tena hoe natsapan'ny zanany io hoe olona tsy mahay, efa izany tsy mahafantatra ny endritena sy ny zavatra ataony amin'izao fotoana izao. Ankoatran'izay exemple anankiray a antantaran'ny Jim Carrey koa, tsy fantatro na fantatrareo ny Jim Carrey a, le mpanao hatsika an'iny e, le mpanao filma malaza be eo amin'izareo. Jim Carrey a tamin'izy 5 ambin'ny folo taona de voatery a nanao mpanampy, nanao manadio trano satria sahirana be ny fianakaviany, dia voatery izy a niasa nanampy ny fianakaviany mba hoe andoavana ny faktura ao an-trano. Dia tamin'izy niakatra tsehatra voalohany tena niogahoga ny olona, le manao le genre le hoe ouh zany tery amin'ny sehatra tery zany karazana zavatra zany zao, dia tena hoe mampiseho ny échec-any a, nefa jereo ny film ataona teoriana sy ny lazany amin'ny sehatra ataony a tateoriana. Izy ndray tsy mahafantatra ny Mickey sy Donald Duck ireny namorona ireny a Walt Disney, io rangahy io tena hoe niezaka foana, niezaka foana, niezaka foana, fa niesoe foana, niesoe foana, niesoe foana, nandritra ny 5 taona efa hoe tena hoe tsy hanao intsony, efa betsaka zany zavatra nandalo tao an-dohany tamin'ireny fotoan'ireny a, fa avy eo izy tsy lavo fantraka foana dia tanteraka ilay izy asa nalaza be Walt Disney. Mety hoe olona fanta-daza daholo ny hitanareo teo a, fa diso hevitry nareo raha mieritreritry nareo hoe zareo rery no miena no miaina zavatra ohatran'ireny, satria ny olona rehetrarehetra na za olontsotra hito ary a dia tena miaina échec foana, tena hoe tsy tomombana ny fiainako. Fa raisiko lesona le izy a dia tena hoe raisiko opportunité, tena hoe ahafahako tombo a, ahafahako miatrika ny fiainana vaovao a, ahafahako mianatra zavatra ihany koa amin'ny zavatra mety hoe tsy tomombana ny ainako teo aloha. Dia entana voalohany teo makao ohatra na olona niaina échec ohatran'ireny, tsy voatery ry Bill Gates sy ry Oprah Winfrey, tsy voatery olona malaza ohatran'ireny hoe niaina échec, satria niaina échec dia daholo koa zareo ireny a, fa makao ohatra na ataoko hoe zokinao ohatra na kozinanao na ataoko hoe namanao sy olona akaiky ny fonao, olona malagasy ihany koa niaina zavatra tsy tomombana nefa avy eo a tafita tateoriana raiso ho inspiraka ho anao ireny tantara ireny. Zay ny fomba voalohany ny manokana isany hoe ahafahako miatrika ny échec na tsy fahatomombana. Ny fomba faharoa mety hanampy antsika ihany koa, nanampy anahy koa dia ny fieritreretana zavatra pozitifa foana. Ahoana mety ahafahana manao an'izay? Ohatra hoe mamerina citation, misy citation pozitif mahafinaritra anao avereno, afaka tenenao am-bava mihitsy le izy a, amin'izay lasa renin-tsofinao a tonga aty aminao aty le izy lasa ohatra hoe iainanao amin'izay. Nena ohatra zao isan'ny citation, tsy voatery hoe citation fa nena ohatra tenin'Andriamanitra hoe malala eto imasoko ianao sady tiako, ohatra izay zao anatin'ny Isaia ao. Dia
Malaritra mihazo ianao rehefa miasa ohatra hoe ki manina rehefa ianao le miana zavatra mafy be miesy fo ere matsy a misy zavatra tsy mety ataonao tena malahelo ianao kivy ianao ketraka ianao hoe zao ve le ty ki nanina ary zany anao an'izany de tena hoe tsy mendrika e malasa ambany ny fahitanao tenanao fa avy rehefa mamena azy pensée manana pensée positive ianao de lasa miova ho azy iny de na ko fomba anakiray ohatra hoe ataoko eo mirindrina ko ataoko eo mirindrina ko mihitsy misoratra le citation positive le zavatra positive be ireny vitanao io tsy misy mafy tsy laitriny zoto zavatra ohatra zany e de zay ny afatry kely androany a ny amin'ny hoe ohatra ny ahoana ny mety fomba ahafahana ny atrika ny tsy fahatombanana na ny échec amin'ny fiainana mbola be dia be ny azo zaraina manaraka fa reo anakiroa ireo no zaraiko aminareo ampitiavana be elo aza misalasala manaraka ny chaîne YouTube raha ohatra ka hitanareo misy mahasoa na me mety hoe nahakasika anareo manokana tamin'ny fizarana de tsy ho maiky tsindry mihitsy raha ohatra ka tsy te hanaraka fa ampitiavana be foana ihany izarako anareo.